Cité. Lahy sy tovovavy dia tsy hisy vina amintsika rehetra intsony fa ny fandaharana le 20 heures 15 indray no mandroso ao an-tokantranonao amin'ity androany ity ka dia tolorana ny arabo mba hampirariantsoa avy hatrany tsika rehetra rehetra izay mpanaraka tsy tapaka an'izao fandaharana izao. Aty Maminiaina no eto amin'ny fanolorana ary ato amin'ny ankaviako ato ny vahintsika amin'ity androany ity ny mpanjaka Andriana Rabaroelina tonga soa eto anatin'ny ny fotoana ny 20 heures 15. Miarahaba anao ary miarahaba ny vahoaka Malagasy rehetra eto Madagasikara sy maneran-tany. Eny tompoko. Ianao lehibe ny fianakaviamben'ny mpanjaka eto Madagasikara, azonao azavazavaina ny mpijery antsika any an-tokantrano any ve iza marina moa ianao? Ny tenako moa izany dia mpanjaka Andriana Rabaroelina avy amin'ny Lamatoa Merina, lehibe ny fianakavian'ny Andriana Merina, izany hoe ity Merina enin-toko, Lehibe ny fiombonambe taranak'Andriana miray eto Madagasikara ary lehibe ny fianakaviambe ny mpanjaka eto Madagasikara. Avy amin'ny mpanjaka Andriamanelo izany dia ny zanany ny mpanjaka Ralambo dia izy io izany niteraka maromaro dia avy amin'ny mpanjaka mpisorona Andriamatoa-Andriantompokoindrindra Lamatoamerina sy avy amin'ny mpanjaka Andrianjaka zandriny izay nanorina ny rovan'Antananarivo. Ny tantara ihany koa tsy fanadino ary izay ihany koa no maha-tany ny tany ankiray. Misy ny tantara ny afon'i Madagasikara, manahoana ny mahakasika an'izay, azahoanao azavaina bebe kokoa ve? Eny tompoko, efa hitantsika tamin'ny farany moa izany hoe ity Madagasikara ity dia tany miavaka tokoa, tsy mitovy amin'ny tany rehetra. Fa ity Madagasikara ity izany no teo anivon'ny hoe atao hoe Gondwana na hoe koa Andohana izy amin'ny teny malagasy izay nisy ny faritra atsimo ny tany. Dia teo ampovoany teo izany Madagasikara tamin'ny mbola tsy nisaraka ny tany dia niaraka taminy teo izany Afrika, ny Aostralia, Inde dia ny Antartika. Dia Madagasikara no teo ampovoanin'izay. Ary ny araka ny tantaran-drazana dia ny olombelona voalohany dia teto Madagasikara. Lehilahy voalohany izy dia tany Andringitra ary ny vehivavy voalohany dia tany Ankaratra. Dia nifanena ry zareo tamin'ny andro fahenina teto ankibon'i Merina. Izay no mahakasika an'ilay afon'i Madagasikara. Dia ity Madagasikara ity, eto izany no ahitana ny zavatra tranainy indrindra eto ambonin'ny tany. Eto no ahitana ny karazana zavamaniry tranainy indrindra eto ambonin'ny tany. Hita amintsika amin'izany ohatra hoe ny baobab, hita amintsika amin'izany ny ravin'ampanga, hita amintsika izany misy karazana orchidée, voninkazo tsara tarehy be, misy arivo mahery ny orchidée eto Madagasikara, misy hoe tactazania, izany ny zavamaniry tranainy indrindra eto amin'ny tany, ascarina. Eto koa misy ny karazana biby tranainy indrindra eto ambonin'ny tany, hitantsika ireny, ireny hoe varika, lémurien, ragui, isan-karazany ireny, misy 110 mahery ny lémurien eto Madagasikara, dia eto Madagasikara koa no ahitana ny karazana biby faran'izay tena kely indrindra eto ambonin'ny tany, ary eto koa no misy misy karazana biby izay anisan'ny lehibe indrindra eto ambonin'ny tany, amin'ilay biby tranainy efa tsy misy intsony moa izany. Dia eto manodidina ny ranomasina Madagasikara koa no misy ny coelacanthe, ohatra ilay trondro izay anisan'ny tranainy indrindra eto ambonin'ny tany, misy ny karazana baleine, karazana trozona izany izay sy ny atsantsa izay misy maro karazany izay tsy misy afa-tsy manodidina Madagasikara. Matikitika ny olona maro amin'izao fotoana izao ihany koa vao milaza hoe andriana dia midika ihany koa izay hoe mpanjaka. Mitovy ve ireo teny anankiroa ireo sa misy ny maha samihafa azy ny andriana sy ny mpanjaka? Ny andriana izany dia ny fianakavian'ny mpanjaka. Ny tena atao hoe andriana dia andriana Ray andriana reny tsy mitapoka hatrany amin'ny razambeny efa arivo taona, 2000 taona, 3000 taona hatrany hatrany. Zay no atao hoe andriana. Fa raha ohatra izy hoe mifangaro izy dia zay no atao hoe taranaka andriana. Zany hoe mifangaro amina hova izy zany, amina zana-poko hafa dia zay no atao hoe taranaka andriana. Ny mpanjaka indray zany dia. ilay izay voahosotr'Andriamanitra, izay voafidin'Andriamanitra hitondra ny foko, hitondra ny firenena, hitondra ny tany sy ny firenena. Izay izay no atao hoe mpanjaka na hoe andriamanjaka. Raha ny any anindran-tany izy izao dia misy ny atao hoe ndrenony. Ohatra izao amin'ny foko amin'ny Antemoro dia misy ny ndrenony. Io izany ilay tena ampanjaka be avy amin'ny zana-poko Anteony ohatra dia ny ndrenony no ampanjaka be. Misy koa izany amin'ny foko hafa eto Madagasikara. Izany hoe eo amin'ny 90 ny foko eto Madagasikara izany dia manana ampanjaka daholo. Any anindran-tany moa izany ampanjaka ny anarany. Dia ny any amin'ny Tsimihety no misy ny hoe sojabe. Fa misy koa ny taranaka Arona any amin'ny Tsimihety ohatra. Dia any amin'ny Sihanaka misy hoe mpanazary. Fa ny ankoatran'izay izany dia ampanjaka. Ohatra hoe ny any amin'ny Betsimisaraka izany dia misy ny ampanjaka ohatra hoe tamin'ny andron'i Ratsimilaho izany dia efa misy ny eo ambanin'ny fifehezan'ny ampanjaka misy ny hoe tangalamena. Any amin'ny Betsimisaraka avaratra io na amin'ny Betsimisaraka atsimo misy ny tangalamena. Dia ireo indray izany, ireo tangalamena ireo izany atao hoe mitazona ny ny fomba, izay mitazona ny finoana izany. Dia misy any atsimo ao eo ambany fifehezan'ny ampanjaka ny any atsimo dia misy ny hoe lonaka. Dia misy ny atao hoe mpitazona mpitazona hazomanga. Ohatr'izay izany raha jerena momba ny tantaran'ity Madagasikara ity. Raha jerena momba ny hoe avy aiza moa ireo andriana, avy aiza ireo mpanjaka na eto Madagasikara na manerana ny tany. Araka ny resahantsika teo izany hoe eto Madagasikara ny nipoiran'ny olombelona voalohany hoe eto Madagasikara izany le le tany Edena. Tany Adana no tena fiteny azy fa tsy tany Edena. Dia izany hoe ny tantaran'ny ny olombelona voalohany izany manomboka amin'ny Adama sy Eva izay hitantsika ao amin'ny Baiboly ary mbola voatazona any anaty sorabe, anaty sorabe mbola voatazona izany hoe Adama, Hava hoy sisa any anatin'ny sorabe any amin'ny Antemoro fa mbola voatazona ny anarany hoe Dama, Damy, Radama, Eva, Hova, Haova, Hava, mbola voatazona eto Madagasikara izany ka hatreo amin'ny Noa dia teto Madagasikara ny no nitranga izany tantara izany eo amin'ny izany hoe ny Genesisy toko voalohany ka hatramin'ny Genesisy toko fahafolo dia teto Madagasikara. Tiana amin'ny anatin'ilay tantaran'ny miafin'i Madagasikara moa izany dia i Noa io izany eo amin'ny Genesisy toko fahenina sy fahafito dia teo an-tampon'Ankaratra mipetraka teo amin'ilay toby hoe Farihimena. Izay no nahatonga an'io toby io hoe taty aoriana nanaovan'Andriamanitra an'io toby io hoe Farihimena tamin'ny taona 1946 dia nisy anjely anankiroa nitsoka trompeta nidina avy teo dia niteny hoe mibebaha ianareo fa efa efa ho avy Jesoa Kristy Tompo. Dia teo amin'io toerana hoe toby Farihimena io, fa maninona no teo an-tampon'Ankaratra teo amin'io toerana io? Satria teo izany Noa no nipetraka. Dia avy eo nisy ilay safodrano ka tadidinareo tsara hoe nisy safodrano manerana ny tany dia teto Madagasikara ihany koa. Dia io safodrano io dia Noa nasain'Andriamanitra nanamboatra sambo fiara. Dia izy sy ny vadiny sy ny zanany telo lahy ary ny vinantovaviny anankitelo, izany hoe izy valo mianaka izany no nanao niditra tao amin'ilay sambo fiara. Dia io sambo fiara io any amin'ilay toerana hoe Namahanambasy. Eo anelanelana Antanifotsy sy Ambodipoina izany misy an'io toerana io dia misy fiangonana katedraly loterana ngeza be ao nasain'Andriamanitra natao miendrika sambo fiaran'i Noa dia misy varavarankely anankivalo amin'ny ilany, varavarankely anankivalo koa amin'ny ilany, dia io nasain'Andriamanitra nosoratana teo amin'ny alitara hoe, eo ambonin'ny alitara hoe, Ararata sambo fiara, vavahadin'ny fiainan-tsita tsy haharesy azy. Ho fahatsiarovana hoe teo no niainga ny sambo fiaran'i Noa. Marihana fa isaky ny 28 ny volana mey dia misy fivoriana lehibe izany eo amin'io toerana io, misy olona 6000 no tonga mivavaka amin'Andriamanitra ao amin'io toerana io isan-taona isan-taona. Ho fahatsiarovana izany hoe teo no niaingàny ny sambo fiaran'i Noa. Dia tao moa izany misy. Tao amin'ilay safodrano io dia nisy tondraky ny rano daholo zany manerana ny tany iray manontolo. Dia izany moa le marik'ilay safodrano Noa zay dia hita amin'ny continent anankidimy mihitsy. Misy 500 mahery ny lovantsofina na any Afrika na any Amerika na any Eropa na any Azia na any Oseania hoe manamarika an'izay le safodrano Noa zay. Izany hoe tsy hoe zavatra hoe eritreretin'ny olona hoe tsy nisy fa tena nisy le safodrano Noa. Ary raha mahita isika mandeha any amin'le toby na Manambasy io zany eo eny anelanelan'ny Antanifotsy sy Ambodipoina any amin'ny faritra Vakinankaratra zany Merina Atsimo dia mahita isika fasika fotsifotsy eny an-tampon-tendrombohitra. Fasika ranomasina no hitantsika, izay mahatonga ilay hoe Antanifotsy satria misy fasika fotsifotsy eny an-tampon'ny tanety eny. Iny no marika fa hoe tonga hatrany ny ny haavon'ny ranomasina. Ohatr'izany koa tsika raha mankany Isalo, rehefa mankany Isalo tsika dia mahita fasika fotsifotsy, dia mahita tsika any Isalo fa ohatran'ilay tendrombohitra ireny tsy mba manao ohatran'izao ilay tendrombohitra fa ohatran'ny hoe mitsivalana mahitsy tsara. Dia rehefa nanontaniana moa ilay ampanjaka any Isalo izany any amin'ny bar hoe fa maninona ny aty aminareo ny tendrombohitra tsy mbo maranitra ohatr'izao fa ohatran'ny hoe sasahana ohatran'ny mofomamy ireny. Dia izy hoe iny ozy izy ny haavon'ny ranomasina taloha. Dia izay izany no manamarika ny hoe teto Madagasikara nisy le nisy an'le safodrano. Mbola hitantsika koa izy any atsimo, am'le any farany atsimon'i Madagasikara, misy any misy an'le fasika avy any anaty ranomasina dia nikohan'ny ranomasina ilay izy tamin'le safodrano dia niakatra taty an-tanety. Dia tafakatra aty amin'ny 30 kilometatra miala ny sisin'ny ranomasina any atsimon'i Madagasikara any dia misy ohatran'ny hoe karazana tendrombohitra fa fasika. Dia iny izany no marika koa tamin'le le safodrano daholo izany. Ohatr'izany koa ny hoe amin'ny tsingy, ireny le tsingin'i Bemara, tsingin'i Namorona, tsingin'Ankarana. Ireny izany dia rehefa manontany nareo dia fa maninona no ohatr'izao a? Dia iny ny haavon'ny ranomasina taloha dia rehefa nitsika ilay ranomasina dia nisy an'ireny tsingy any Ankarana, tsingy Namorona, tsingy any Bemara ireny. Dia eto Madagasikara amin'ilay tany miavaka, tena hoe tany manana ny hasiny manokana, ilay Madagasikara manan-kasy tsara hoy izy ny fomba fiteny azy, dia teto Madagasikara izany no misy ny karazana zava-maniry tranainy indrindra, ny biby tranainy indrindra eto ambonin'ny tany. Fa eto koa moa fa nolazaiko hoe eto misy karazana vatosoa betsaka indrindra eto ambonin'ny tany. Tsika eto Madagascar zany no manana karazana vatosoa lehibe ny betsaka indrindra efa mihoatra ny 80 ny hitako. Mpanetretena moa no nilazako moa zany fa nandalina tamin'ny hoe Gemological Institute of America momba ny vatosoa dia eto zany tsisy tsy miaiky ny vahiny eran-tany hoe Madagasikara manana karazana vatosoa betsaka indrindra sy tsara indrindra eto ambonin'ny tany. Tsika Madagasikara manana tahiry solika betsaka indrindra eto ambonin'ny tany. Tsika Madagasikara manana tahiry etona, gaz naturel, anisan'ny betsaka indrindra eto ambonin'ny tany. Zay ity Madagasikara ity. Firenena faran'izay tena manankarena indrindra eto ambonin'ny tany zany ity Madagasikara ity. Mbola hidirantsika misimisy ny antsipirian'izay rehetra voalazanao teo izay fa manitikitika anah ihany koa hoe amin'ny maha mpanjaka anao, faminaniana ve sa fifamandram-pahefana no nahatonga anao amin'izao toerana izao ankehitriny? Eny, tsara ho fantatry ny vahoaka malagasy fa ny andriana Ralitera Etienne moa izany no lehibean'ny fianakaviamben'ny andriana, lehiben'ny fiombonambe taranak'andriana miray eto Madagasikara nanomboka tamin'ny taona 2000 ka hatramin'ny taona 2015. Teo amin'izay izy dia nanendry, amin'ny resaka fiandrianana moa dia fanendrena ilay izy, Tsisy resaka demokrasia fa fanendrena. Dia nampiantso ahy izy dia niteny hoe manomboka izao hozy izy dia manendry anao aho dia ianao indray no lehibe mpitarika ny fianakaviamben'ny andriana, manendry anao aho ianao no lehibean'ny fiombonambe ny taranak'andriana miray eto Madagasikara. Fa talohan'io nanomboka tamin'ny taona 1981 ka hatramin'ny taona 2015 teo dia nisy mpanompon'Andriamanitra, andriana, zokiolona, ray aman-dreny, fotsy volo amin'ny tany, izay mihoatra ny 70 taona, anankifito, no nanao teny faminaniana, teny fikasana, niteny tamiko mikasika ny atao hoe ny zavatra andraikitra sy adidy masina izay napetrak'Andriamanitra amiko amin'ilay resaka maha mpanjaka. Ireo zoky ray aman-dreny fotsy volo amin'ny tany ireo, teraka tamin'ny taona 1913, teraka tamin'ny taona 1915, 1918, teraka tamin'ny 1920, teraka tamin'ny 1925, ary ny zandriny indrindra dia teraka tamin'ny 1932, izany hoe olona nihoatra ny 91 taona daholo izany, ary ilay farany io izany no mbola velona. Ao anatin'izany izany ny Andriana Razafindrakoto Gabriel. Izy io izany dia mpitandrina tany amin'ny fjkm Ambohimalaza. Izy io, ao anatin'izany koa ny Pasteur Daniel Ratefy, izay ray aman-dreny eto amin'ny tany sy ny firenena, ray aman-dreny ara-panahy izany, nitety firenena 120 izany. Izy ao anatin'izany koa niaraka amin'ilay teny faminiana izany, Cardinal Armand Gaëtan Razafindatandra, izay nitso-drano ny tenako koa, nametra-tanana tamin'ny tenako, nitso-drano. Ao anatin'izany koa Mama Nenilava. Izy moa izany dia mpaminany Antemoro efa maty impito, efa nampiakarin'Andriamanitra impito tany an-danitra. Niteny faminaniana ihany koa mikasika amiko izany. Ao anatin'izany koa nisy hoe Mama Rasoa Zanakolona Hélène, natao hoe Mama Fara, izay efa maty intelo ary nampiakarin'Andriamanitra intelo koa tany an-danitra io ramatoa io. Io misy an'le niresahantsika teo hoe amin'le katedraly loterana lehibe, le hoe sambo fiaran'i Noa niresahantsika teo. Ao anatin'izany koa hoe misy hoe Mama Bernadette Rasoa Zana Ravolazay-Manga, izy indray Betsileo, izy sisa no velona. Izy izany no zokiolona indrindra ao amin'ny toby Ankaramalaza sy ao amin'ny toby Manolotrony ao anatin'ny ffpm. Nisy anankifito izany ireo ray aman-dreny ara-panahy, zokiolona, fotsy volo amin'ny tany, izay nanome teny faminaniana hoe ny notendren'Andriamanitra koa nofidin'Andriamanitra amin'ny adidy masina sy andraikitra ilay hoe maha mpanjaka izay. Dia izay no mahatonga anahako hoe mijoro ankehitriny. Dia nisy izany ny fanosorana mpanjaka izay nampanaovin'Andriamanitra tany Ambohidrabiby Hasin'i Merina. Tany an-tampon'ny tendrombohitra izany io tamin'ny taona 15 2017. Dia niaraka tamina andriana vitsivitsy izay nirahan'Andriamanitra tany. Dia tamin'io fotoana fanosorana mpanjaka io, dia nandohalika moa izany ny tenako tamin'ny fanosorana, dia nisy fahazavana lehibe nilatsaka avy any an-danitra tamin'io fotoana io. Niara-nahita daholo izahay. Raha ohatra hoe mipotraka avy any atsinanana amin'ny masoandro miakatra, amin'ny enina sasany ka hatramin'ny ohatra hoe hatramin'ny fito maraina, dia hitanao ilay fahazavan'ny masoandro fa iny fa miakatra. Fa tamin'izay fotoana izay izany, nisy fahazavana lehibe nilatsaka avy any an-danitra. Naharitra ela tamin'izay atao hoe fanosorana mpanjaka izay. Ohatran'ny tamin'ny andron'i Davida mpanjaka izany io, na hoe tamin'ny andron'i Jesoa Kristy Tompo izany io. Dia tamin'io fotoana io dia na le hazavana avy any an-danitra io aza raha jerena ny tanana dia hita daholo ny lalan-drà sy ny taolana. Hitanao hoe ahoana izany hazavana mahery be izany an? Dia na mipika aza ny masonao dia mazava no hitanao. Izay izany dia marika ny fanatrehan'Andriamanitra, marika ny tso-dranon'Andriamanitra, marika koa ny fankatoavan'Andriamanitra izay zavatra izay. Niteraka resabe tato ho ato ny mahakasika ny fanarenana ny Rova, maro no efa nanohatra, eo ihany koa ny nanohana. Ianao mpanjaka sady lehiben'ny fianakaviamben'ny mpanjaka eto Madagasikara, manao ahoana ny fahitanao azy? Ny atao hoe Rova aloha izany dia toerana anankiray misy fefy. mba harovana, zay mantsy le rova hoe fiarovana zany, misy fefy le izy, toerana anankiray matetika voadidina hadivory dia ao anatin'ny rova ao misy ny lapa, misy lapa maromaro zany ao, raha ny eto Antananarivo zao tamin'ny andron'ny Andrianjaka zany razambeko io tamin'ny taona 1610 dia nanometraka izy ny lapa atao hoe Besakana. Dia avy eo indray ny taty aoriana nisy ny lapa hoe Tranovola tamin'ny andron'ny Radama voalohany izany. Dia avy eo ny taty aoriana nisy ny lapa Manjakamiadana. Nisy koa ny lapa Mahitsiaela Fanjaka, ny lapa Manampisoa, dia ny lapa Masoandro. Ka ireo mpanjaka nifandimby ireo izany dia samy nanao nametraka lapa avokoa. Ny tao alohan'ireny moa izany iny fa taty aoriana iny fa Raha ny teto Imerina ny mpanjaka voalohany dia ny mpanjaka Andrianerinerina, ao Avaradrano zokin'ny Merina dia nanao lapa koa izy tany Kolonjy dia ny fasany moa izany ao Anerinerina. Dia samy nametraka lapa avokoa izany ireo ampanjaka rehetra rehetra. Marihako kely fa ny ampanjaka rehetra manerana ny tany ary ny ampanjaka eto Madagasikara dia taranak'i Abrahama, Isaka, Jakoba. Ya. Io moa nisy teny fikasan'Andriamanitra izay noteneniny tamin'i Abrahama hoe, Hotahiko ianao sy ny taranakao, avy aminao no hitahiana ny firenena rehetra, hisy mpanjakan'ny firenena maro hipoitra avy aminao. Dia ny mpanjaka izany avy amin'ny taranak'i Abrahama, Isaka, Jakoba, dia ireo izany ilay zanak'andriana 12, dia nanome mpanjaka manerana ny tany izy ireo. Anatin'izany ny mpanjaka eto Madagasikara. Dia i Abrahama koa nanambady an'i, nanana vady hoe i Agara, dia ireo nanome an'ireo zanak'andriana arabo anankiray 12, izay hitantsika manankarem-be ankehitriny any Qatar, any Dubaï, any Arabie Saoudite, any Jordanie, ireo hitantsika manankarem-be ireo, taranak'i Abrahama moa na Ibrahim moa filaza azy. Marihana izany fa amin'ny tantaran'i Madagasikara dia niresahantsika teto hoe teto no nisy an'ny nipetrahan'i Noa teo an-tampon'Akaratra. Fa araka ny tantara izay voatazona ihany koa any amin'ny sorabe dia No i Abrahama dia teto Madagasikara. Teo amin'ny nosy Abrahama izay novain'ny vazaha moa izy taty aoriana hoe nosy Sainte Marie na nosy Bora. Izany hoe i Abrahama teto Madagasikara. Dia nandeha sambo izy dia tonga tany amin'ny Golfe Persique dia any akaiky misy an'i Dubaï amin'izao fotoana izany Golfe Persique izany. Dia avy eo izy niditra tany Mesopotamia na hoe Iraka izany dia nanaraka ny reniranon'i Tigra sy Efrata iny izy dia tonga any amin'ilay toerana hoe Our en Chaldée. Dia izay vao niakatra tany hoe Haran, dia izay izy vao nanakaiky an'i Syria moa izany, mankany akaikin'i Syria, dia izay vao nankany nankany Israely izany. Izay izany le tantara momba ny ny razambe momba antsika, momba an'i Abrahama io izany. Dia mikasika an'ilay rova izany hoe ireo razambe ireo izany niditra niverina nankaty amin'ny tany niavian'ny razambeny, Noa izany, Adama sy Eva ka hatramin'i Noa, dia tonga teto Madagasikara, niditra tany Vohemar, Vohimarina moa tany Iharana, tany avaratra Madagasikara, dia niditra nidina nankaty Maroantsetra, Dia teo Maroantsetra indray nidina iny Soanierano Vongo hitantsika iny, andrefan'i Toamasina, Ambatomasina, Vohidrazana voalohany, Vohidrazana faharoa, dia avy eo izy niakatra taty aty akaikin'i Moramanga taty izany, dia avy eo izay vao niakany Anjozorobe, dia izay vao niditra teto Ankibonmerina. Misy koa izany ireo ny avy any Anindran-tany indray dia avy any Israël nankany Arabie Saoudite, nankany Yemen, dia tonga teo amin'ny Iharana ihany koa na Maroantsetra, fa ny avy any Anindran-tany indray dia nianatsimo, izany hoe nankany amin'ny Antemoro, any nankany amin'ny Antambahoaka, Zafiraminia izany, dia nankany amin'ny Antanosy. Mpirahalahy izany ireo. Ny Ante, ny Anta, ny Antemoro, ny mpanjakan'ny Antemoro, mpanjakan'ny Antambahoaka, Mpanjakan'ny Antanosy amin'ny Zafiraminia izy dia mpirahalahy ireo. Dia avy amin'ireo indray no avy amin'ny Anteho ny Ante Antemoro nankany amin'ny Antanala, ny lahimatoany Zafirambo izany amin'ny taranak'i Ramakararo. Dia avy eo indray nankany amin'ny Betsileo, hoe Ravelonandro, dia miparitaka koa. Dia nisy koa izany nankany amin'ny Bara, avy eo ihany. Dia ny avy any amin'ny Antanosy indray nisy nikisaka nankany amin'ny Antandroy, dia nankany amin'ny Mahafaly, dia katy amin'ny Masikoro, dia niakatra aty amin'ny Sakalava. Ao anatin'izany izany hoe Andriamandazoala izay razambe an'ny foko Sakalava rehetra eto Madagasikara dia taranaka faha-11 izy amin'ny Ramakararo mpanjakan'ny Anteony ao ao Fenovola izany ao ao Vohipeno izany, ao amin'ny lapa Fenovola Vohipeno. Dia ireo izany niakatra niakatra eny anavaratra dia tonga hatraty amin'ny Antakarana. Marihana izany fa Izahay, ny mpanjaka eto Merina izany dia taranak'i Abrahama, Isaka, Jakoba, taranak'i Israely, taranaka Joda. Dia ny tenako izany taranaka avy amin'i Davida mpanjaka. Ny ampanjaka ny ndrenony amin'ny ante anteony izao dia taranaka Josefa. Izany hoe tamin'ny zanak'i Israely 400 taona mahery tany Egypta dia Tany moa no nisy an'i Mosesy sy Arona raha tadidinareo, Mosa na Arona, dia tany koa nisy an'i Josefa izay praiminisitra tamin'ny andron'i Farao tany Egypta izany, dia i Josefa io izany dia nanan-janaka roalahy, ny Manase sy Efraima. Dia i Manase io izany araka ny fikarohana nataon'i Professeur Jonas, Joelson Jonas dia Solofo Jonas, i Manase dia amiral ary nitondra sambo anankisivy izy niainga avy any Egypta naka aty Madagasikara. Nivezivezy teo izany izy tamin'izy praiminisitra. Dia any amin'ny fifohazana moa any Mama Nenilava no nitantara hoe ny hazo ozy izy izay nanamboarana ny pyramide tany Egypta dia hazo avy aty Madagasikara. Izany hoe tamin'ny andron'i Josefa praiminisitra tany Egypta izany dia nivezivezy teto izy naka hazo, naka hazo izy, naka vatosoa, naka karazan-kazo zavamaniry be dia be ihany koa izay nilainy tamin'izy praiminisitra tany Egypta. Marihana koa izany fa tamin'ny andron'i Mosesy sy Arona, Mosa sy Arona moa izany tany Egypta ireny, raha tadidinareo tsara, Mosa izany ilay niakatra tany amin'ny tendrombohitra Sinay, dia teo izy no nomen'Andriamanitra ny didy folo, ilay vato anankiroa misy ny didy folo iny. Dia iny vato iny dia ilay nakarapy moa tamin'ny voalohany, dia nilatsaka tamin'ny tany ilay izy, dia lasa indray izy niakatra tany ambony tendrombohitra, dia naka an'ilay vato didy folo iny, dia marihana fa ireny vato misy ny didy folo ireny, ny silak'ilay da ilay vato tamin'ny voalohany dia aty Madagasikara. Voatazona izany any amin'ny Antemoro ny silaky ny vato ny didy folo. Voatazona koa izany any Androna, any amin'ny Tsimihety misy silaky ny didy folo. Eto Madagasikara koa misy ny silaky ny tehan'i Mosesy. Io tehan'i Mosesy io izany ilay izy niampita ny ranomasina Merina dia nalainy ny tehana dia nataony ohatr'izao dia ilay nizara roa ny ranomasina Mena. Dia io tehan'i Mosesy io nozaraina 24 izy io. Dia nozaraina amin'ny zanak'i Jakoba manerana ny tany izy io izany zanak'i Israely. Dia samy manana an'io zanak'i Israely, any amin'ny Antemoro manana an'io, any amin'ny Tsimihety koa manana an'io silaky ny tehan'i Mosesy. Ary nisy tantara moa ohatr'izao hoe tamin'ny Tsiranana izany nankany Israel, nanao fitsidihana tany izany dia nentiny ilay silaky ny tehan'i Mosesy, nentiny tany Israel dia hoe hoe averinay aminareo ity hozy izy fa nangalarin'ilay gasy tany aminay ka dia averinay aminareo. Dia nony tonga tany Israel izy dia ny zavatra nijerena Dia nampitahain-dry zareo hoe mitovy amin'ilay silaky ny tehan'i Mosesy any amin-dry zareo ve ilay silaky ny tehan'i Mosesy aty? Dia hoe tena mitovy. Dia hoy izy ny fanjakana israelianina mpitondra tany hoe avereno amin'i Madagasikara hoy izy ity silaky ny tehan'i Mosesy ity, ity vakoka ity, fa matoa ry zareo manana an'ity dia tena tompony izy fa tsy nangalatra izany. Dia naverina taty Madagasikara izany. Dia eto amintsika koa izany misy an'ilay Ankoatra ny hoe silaky ny tehan'i Mosesy, ankoatra ny silaky ny le didy folo, vato didy folo teny amin'ny tendrombohitr'i Sinay, dia eto amintsika koa no misy an'le fiaran'ny fanekena. Io fiaran'ny fanekena io zany le misy an'ny misy an'ny didy folo mbola feno anankiroa, le sila-bato anankiroa, dia misy ihany koa ny tehanareo mpisorona, dia misy an'le mana izay mana avy any an-danitra dia natao anatina baolina na baolina ilay izy dia napetraka ao. Io zany dia eto Madagasikara ary misy foko anankiray eto Merina no mitazona an'io mana avy any an-danitra io ary eto Madagasikara koa no mitazona an'ilay afo tsy maty tao amin'ny tempolin'i Jerosalema voalohany sy tao amin'ny tempoly tamin'ny andron'i Mosesy sy Arona. Tamin'ny andron'i Mosesy sy Arona zany dia misy nasian'Andriamanitra nanao trano lay izy zany, ny tempoly dia misy ny toerana masina, dia misy ny toerana masina indrindra. Ao anatin'io toerana masina indrindra io misy an'ny le fiaran'ny fanekena, misy an'le didy folo niresahantsika teo, dia ao amin'io toerana masina io koa zany misy ny nataon'Andriamanitra, misy an'le lahin-jiro fito, dia misy koa zany le empoka zany jiro tsy mety maty, tsy azo vonoina. Dia io jiro io dia nentina taty Madagasikara, ary io jiro io dia napetraka tao Besakana tamin'ny andron'ny Andrianjaka zany. Fa talohan'ny nahatongavan'ny mpanjanatany tamin'ny taona 1896 dia nafindra toerana izy io. Dia io eto Ankibomerina ihany, somary atsimo atsinanana izy eto amin'ny kibon'i Merina dia misy andriana ao, taranaka mpisorona efa hatramin'izay hatramin'izay, misy ny misy mpisorona be ao, misy mpisorona, misy mpaminany ao, misy mpiantso ao, dia mampiavaka an-dry zareo, zareo rehefa misakafo dia tsy miara-misakafo amintsika, tsy mividy misakafo any amin'ny hotely, tsy miara-misakafo aman'olona, fa ny sakafo izay nomaniny ihany no no hohaniny. Ry zareo a rehefa misotro rano a tsy mba andeha hoe misotro coca na misotro fanta eny amin'ny mpivarotra eny fa ny rano izay avy eo amin'ny loharanony ihany no sotroiny. Dia tsy tsy miray vilia, tsy miray latabatra, tsy miray sotro vera aminao mihitsy izy fa ny an-dry zareo ihany. Satria mitazona an'ilay fahamasinana izy izany amin'ny maha taranaka mpisorona azy dia izay moa no nampanaovin'Andriamanitra azy. Dia ry zareo izany no mitazona an'ilay afo tsy maty tao amina toerana masina indrindra tamin'ny andron'i Mosesy sy Arona. Zareo mitazona ny ilay mana ilay avy any an-danitra izany. Ka izay izany ity Madagasikara ity dia tany miavaka, tsy mitovy amin'ny firenena rehetra mihitsy fa manana ny mampiavaka azy manokana. Dia eo tsika miresaka momba an'ilay rova moa teo izany dia manana ny Lapany daholo ny rova eto Imerina, ohatra eto Imerinentoko zany an, ny tao ohatra zany hoe ny tany tany Ambohidrabiby Hasin'ny Merina, nisy lapa koa tany Ampandrana, nisy lapa tany Alasora, tany Ambohimalazabe ny Merina, dia ny farany indrindra moa ny hitantsika teo le teo tao Antananarivo. Fa nisy koa tany Ambohidratrimo, nisy koa tany Imambo, izany hoe eto Imerina enin-toko izany samy nisy lapana mpanjaka daholo. Ao anatin'izay indrindra tompoko, misy ny fanovana nentina tao anatin'ny Rova izay tsy tao tao amin'ny fotoana mbola tsy nahamay azy. 28 taona aty aoriana dia nisy ny nampidirina tahaka an'izany le Colisée, tahaka an'izany ireo vakoka maro avy any avy any amin'ny faritany nangonina ao anatina toerana iray. Tsy mamono hasina ny Rovan'Antananarivo ve izay zavatra izay? Ny hasina aloha dia hery avy amin'Andriamanitra amina toerana anankiray na amin'ny olona anankiray. Raha amin'ny olona izy dia hoe fanahy masina. Raha amin'ny toerana anankiray izao dia misy herin'Andriamanitra napetrany amina toerana anankiray dia lasa masina ilay toerana. Ilay hasina izany tsy mety maty fa ilay olona izay manota fady na manimbazimba amin'ilay toerana masina no tratry ny ozona. Raha mpitondra izy zao dia mianjera, tsy maintsy mianjera. Zay zany dia nahita mihitsy hoe zay mpitondra ka nanota fady teo amin'ny rovan'Antananarivo io dia niongana avokoa. Mba tsy lazaiko hoe ny ankabiazan'izay nitondra teto nanota fady tao dia niongana avokoa. Dia ao anatin'izay zao amin'ny rovan'Antananarivo no resahantsika dia nisy lapa tao napetraky ny mpanjaka Andrianjaka, Andrianampoinimerina, Radama voalohany, Ranavalona voalohany, faharoa sy fahatelo, dia ny fanarenana azy izany dia tokony haverina. amin'ilay fomba nanaovany azy. Zahay izao dia manana ny planina, fianakaviamben'ny Andriana eto Merina dia manana ny planina sy ny fomba nanamboaran'ireo mpanjaka ireo rova ireo. Ny zava-misy anefa ankehitriny dia tsy manaraka velively amin'ilay planina izay napetrak'ilay mpanjaka. Ohatra hoe zavatra tsy tokony hisy béton dia nasiany béton. Zavatra fanotana fady izany satria ny karazan-kazo izay nampiasaina tamin'io na voamboana na ambora izany na na nato izany, izay karazan-kazo sarobidy dia manana ny ny anjara toerany, misy dikany avokoa na hazo malahana io izany na karazana hazo rehetra, ka le fisian'le béton aloha dia efa tsy mety atao amin'ny rindrina izany, dia izany io izany mila ravana aloha, ovaina dia averina amin'le nanaovan'ny mpanjaka azy, ary io koa misy karazana olona, sokajin'olona hoe reto ny mpandrafitra, reto ny mpanao sikotra, reto ny mpitaona biriky, reto ny mpitaona hazo, misy zavatra be dia be zany an, pitsopitsony an, izay mbola voatazona, fa le nanaovana azy teo zany dia tena hoe akamehana fotsiny ary tsy tsy manaraka mihitsy an, ary tsy mitovy am'le endriny taloha. Dia tsy maintsy averina zany, averina am'le endriny taloha nanaovan'ireo mpanjaka azy, satria na ireo dia ireo zao dia tena vakoka zany an, izay napetraky ny razambe tany aloha ary ho ampitaina amin'ny taranaka fara aman-dimby dia tsy maintsy averina izany, ravana izay tsy izy. Ao anatin'izany ny Colisée romana io izany an, na hoe arène romana io an, dia io izany tsy maintsy ravana satria tsy nataon'ny mpanjaka teo aloha fa raha mety io raha any Roma fa tsy mety io eto Madagasikara. Dia io izany tsy maintsy ravana fa fanotana fady. Dia ohatr'izay koa ny ao anatin'ny Manjakamiadana, misy zavatra be dia be izay tsy mifanaraka amin'ny endrika napetrak'ireo mpanjaka azy dia tsy maintsy ovaina, averina amin'ny nanaovan'ireo mpanjaka azy, tsy hanampiana tsy hanalana. Nilaza ianao teo hoe anananareo ny planina tamin'ny fanarenana ny Rova. Nisy ve nefa ny fanolorana an'izay soso-kevitra izay mialohan'ny nisian'ny fanarenana natao? Misy izany architecte moa filaza azy, mpahay trano avy aminay, avy fianakaviamben'ny Andriana, izay efa tokony hoe izy no manao azy a, fa de asa noho ny resaka kolikoly angaha dia novain-dry zareo le izy, de olona tsy mahay an'le izy no nampanaovina azy de any amin'ny tsy izy le izy, zay no angamba no hazavaina amin'ny tsara ho fantatry ny vahoaka malagasy rehetra izay zavatra izay a, dia tsy maintsy ho averintsika tonga, tsy maintsy ho tonga ny fotoana hamerenantsika araka ny endriny tena izy izany. Ka tsy hoe ny lapan'ny ao anatin'ny rovan'Antananarivo ihany fa misy lapa maro izany na eto Imerinenitoko na manerana an'i Madagasikara izay tokony averintsika amin'ny tena izy. Milaza an'izay hasina izay ihany tsika Mpanjaka Andriana Rabaroelina, nilaza ihany koa ianao tao araka ny tantara fa teto Madagasikara avokoa no nisian'i Abrahama ry Noa, zavatra ry tantara rehetra ao anatin'ny baiboly dia saika teto avokoa izany no nitranga, izay no idirantsika ao anatin'ny tontolon'ny fivavahana, manahoana ny fahitanao ny resaka fivavahana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao izay ho entin'ny rivotra avy any ivelany tonga eto amintsika. Raha vao miresaka fivavahana isika tsy maintsy miraikitra koa amin'ny tantaran'i Madagasikara. Ny tantaran'i Madagasikara izany dia misy anaky telo ny atao hoe loharano amin'ny tantara izay mifandray amin'ny fivavahana. Voalohany izany ny tantaran'Andriana. Io tantaran'Andriana io izany dia voatazona manomboka amin'i Adama sy Eva ka hatramin'ny hatramin'izao. Faharoa ny sorabe. Ny sorabe izay hitantsika any amin'ny Antemoro ohatra dia marina fa natao amin'ny teny alfabeta arabo ilay izy fa io raha misy arabo mamaky an'io tsy fantany ny dikany satria teny malagasy tranainy io. Ny alfabeta fotsiny nataony amin'ny teny arabo, ny fomba fanoratra izany, fa io dia teny malagasy tranainy io, efa teny malagasy tranainy efa nanomboka tamin'ny Adama sy Eva izany, Hava izany no voatazona ao. Tena voatazon-dry zareo mihitsy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany hatramin'izao. Dia ny fahatelo moa izany ny boky masina na atao hoe baiboly. Io ireo anankitelo ireo izay tantaran-drazantsika izany io. Raha miresaka izany tsika hoe ny boky masina, ny baiboly, tsy an'ny vazaha mihitsy io fa antsika malagasy, ny razambe antsika no tompon'io zavatra io. Satria tantaran-drazan'i Madagasikara io. Dia raha miresaka tsika fivavahana dia ny fivavahana andoharano tany amin'ny voalohany izany dia miresaka. mivavaka midera an'i Zanahary, Ranahary, Andrianahary, Andriamanitra Andriananahary mivatana ny razambe antsika. Tany am-boalohany tany, tsy nisy hoe mpanelanelana izany fa tonga dia mivavaka, miresaka, midera an'Andriamanitra mivatana. Ary eny an-tampon-tendrombohitra no hanaovany azy. Izay no mahatonga an'ilay ohatra hoe anarana tendrombohitra aty hoe Ambohitrandriananahary. Sy ny eo an-tampona tendrombohitra Ambohitrandriananahary izy mitodika mankany amin'ny lanitra dia mivavaka amin'ny Zanahary. Ohatr'izay koa ilay hoe Ambohitrandriamanitra. Eny an-tampon-tendrombohitra any izy mitodika mankany amin'ny lanitra dia mivavaka mivantana amin'ny Andriamanitra Andriananahary. Izay izany ilay hoe atao hoe fivavahana an-doharano. Hatramin'ny hatramin'ny Noa angaha izay. Dia nisy moa ny olona izay niala, niendaka. Fa nisy ny fianakaviana ohatran'i Noa izay nitazona an'izay fahamarinana izay, dia izy moa no navotan'Andriamanitra, fa ny olombelona rehetra rehetra izay naditra dia novonoin'Andriamanitra, maty tao anatin'ny safodrano. Dia io izany misy taranaka hatramin'i Adama sy Eva, manaraka hatramin'i Seta ka hatramin'i Noa, i Abrahama, Isaka, Jakoba, mandraka ity ny androany dia misy taranaka foana izay mitazona an'izay fivavahana an-doharano izay, dia mivavaka amin'Andriamanitra Andriananahary tsy mitapoka. Taty aoriana moa ilay novain'ny olona hoe raha nanontany izao ohatra hoe i Mosesy tamin'Andriamanitra teny ambonin'ny tendrombohitra Sinay izy dia niteny hoe Andriamanitro raha manontany moa vahoaka eo ambanin'ny tendrombohitra eo hoe iza dia antsoina anao dia inona no havaliko azy dia namaly moa Andriamanitra hoe zaho hozy izy no Andriamanitry ny razanareo Andriamanitr'i Abrahama Isaka Jakoba Andriamanitr'i Israely zay hozy izy havaly azy Dia taty aoriana ilay izy hoe ilay Andriamanitry ny razana dia novain'ny olona hoe Andriamanitra sy ny razana. Farany dia mivavaka tamin'ny razana. Dia hitantsika fa ireny izay ilay nivilana. Atao hoe mivilana izany, mila miverina an-doharano, miverina mivavaka amin'ny Zanahary, Andriamanitra Andriananahary, Ranahary, Andrianahary, Andriamanitry ny razana. Izay izany no tokony ho fiteny fa Le taty aoriana hoe mivavaka amin'Andriamanitra sy ny razana na hoe mivavaka amin'ny razana na miantso razana, tsy izay ny tany am-piandohana. Dia mila miverina amin'izay izany ny vahoaka malagasy rehetra, mibebaka dia miverina amin'izay amin'izay fivavahana nataon'Andriamanitra izay. Hitantsika koa moa izany hoe taloha izany satria ilay olombelona niala tamin'Andriamanitra nanota dia Nandefa biby Andriamanitra hoe, Vonoy ary ny akoho, vonoy ny ondry, vonoy ny omby amin'ny helokareo fa nareo mpanota. Dia mbola mafy antoka ihany le le zanak'olombelona, mbola mafy antoka ihany le zanak'olombelona dia voatery Andriamanitra nandefa ny zanany mihitsy avy any an-danitra. Nampidininy ny zanany avy any an-danitra hoe reto olombelona ireto a tena maditra loatra ka dia ny zanako avy any an-danitra mihitsy no ampidiniko ataoko sorona faratampony. Dia io zanany avy any an-danitra io no ataony sorona faratampony mba hamafana ny heloky ny olombelona. Dia izay no nahatonga an'ilay izy hoe bon hoe ataon'ny vazaha moa ilay izy hoe Jesosy Kristy Fa amin'ny teny gasy tranainy izy a, sady teny hebreo hoe Yahoshua, masina. Le Jésus moa nataon'ny olona azy fa hoe Yahshoa. Yaho Andriamanitra mitondra fahasoavana ho anareo, Yaho Andriamanitra mitondra fitahiana, mitondra famonjena ho anareo. Dia le ataon'ny vazaha moa hoe Messie. Fa io anie teny gasy anie no tena fototenin'io e. Ataon'ny hebreo moa izy hoe Mashiah. Fa io anie zavatra teny malagasy hoe masy Iaho, masina Iaho Andriamanitra, masina Iaho Andriamanitra mampidina ny zanako avy any an-danitra ho tondra famonjena ho anareo. Dia izay mandray an'izay famonjena izay izany an, no avotra, no mandova ny fanjakan'ny lanitra. Izay tsy mandray an'izay famonjena izay izany an, no very mandrakizay any amin'ny afobe. Izay izany le raha hoe atao hoe ahoana le momba an'le fivavahana dia mitaona ny malagasy rehetra rehetra izany an, hibebaka dia handray ilay famonjena. Eto izany araka ny teneniko teo hoe misy loharano tantara Madagasikara sy ny fivavahana izany dia ao izany ny tantaran'Andriana. Ny faharoa ao anatin'ny sorabe. Fahatelo ao anatin'ilay boky masina izany. fa mifamatotra amin'ilay toby lehibe anankiefatra. Misy toby lehibe anankiefatra izany eto Madagasikara. Ny toby Soatanàna tamin'ny andron'ny Ray Soalambo tamin'ny taona 1894 no nasain'Andriamanitra natsangana. Toby faharoa, toby tany Manolotrony tamin'ny taona 1927 tamin'i Mama Ravelonjanahary na hoe Neny Ravelonjanahary. Izy io dia maty impito ary nampiakarin'Andriamanitra impito. Dia ny toby fahatelo dia ny toby masina any Ankaramalaza tamin'i Mama Volahavana Germaine na hoe Mama Nenilava. Izy dia maty impito koa ary nampiakarin'Andriamanitra impito. Nampianarin'Andriamanitra tenim-pirenena 12. Nampianarin'Andriamanitra ny tantara miafin'i Madagasikara rehetra, momba ny foko rehetra momba an'i Madagasikara. Dia ny eto Madagasikara izany hoe izay foko rehetra ka manao famorana dia avy amin'ilay taranak'i Abrahama, Isaka, Jakoba. Izay foko rehetra eto Madagasikara manao famorana. Io mariky ny fanekena na ny nataon'ny Zanahary, Andriamanitra Andriananahary, amin'ny vahoakany izany, amin'ny olony. Dia ao anatin'ny ireo toby anankiefatra ireo izany misy ny tantara miafin'i Madagasikara. Ny olona izany raha vao miresaka hoe toby fifohazana izany hoe mpiandry dia olona tsy nahay nian-, tsy nianatra izany, olona mamoaka devoly fotsiny, olona tsy tsy nianatra izany, tsy nahita fianarana izany. Kanefa ianao rehefa tena mandalina ny zavatra misy ao, amin'ny resaka fivavahana dia sady miresaka fivavahana aho no miresaka ny tsiambaratelon'i Madagasikara ao anatin'ireo toby ireo. Ohatra resahako amin'izany izany ilay ny tantaran'ny hita any amin'ny sorabe, hita ao anatin'ny boky masina baiboly dia hita koa ao anatin'ilay ao amin'ny toby fifohazana ireo izany. Misy tsiambaratelo be dia be ao, ohatra amin'izany hoe eto Madagasikara ny tany Edena. Raha nivory ny Fionomben'ny Mpiandry eto Madagasikara tamin'ny taona 1985 na 1995 tany Antsirabe, nisy mpiandry 5000 tao, dia nasain'Andriamanitra niteny tamin'ny alalan'i Mama Nenilava, nisy hoe Pasteur Abner izay hoe lazao amin'ireo mpiandry mivory ireto fa eto Madagasikara ny tany Edena, ary ny renirano ankiray mivoaka avy ao amin'ny tany Edena dia eto Madagasikara. Pasteur Tolotra Ratefy moa no nahita an'io hoe renirano anankiray hoe Pishon izy ao anatin'ny boky masina ao anatin'ny baiboly dia io izy ilay sisa ony eto eto Madagasikara. Izay izany ka hoe ao amin'io fifohazana ao izany misy zavatra lalina be mikasika an'i Madagasikara. Anisan'izany niresahako momba ny fivavahana ihany koa nefa misy ny tantara dia hoe inona ny teny fikasan'Andriamanitra ho an'i Madagasikara ao anatin'io boky masina io. Dia ao izany ao amin'ny boky masina ao amin'ny Isaia toko faha-60 hoe mitsangàna mihazavà fa tonga ny fahazavanao ary ny voninahitr'ilay Mpahary efa miposaka aminao. Ny aizina manarona ny tany, ny aizim-pito manarona ny firenena maro fa aminao no posahan'ny mazava. Io zany an, mampirisika ny Malagasy rehetra zany an, mba hamaky io bokin'i Isaia toko faha-60 io fa ao no mikasika ny tantara miafin'i Madagasikara, na ny taloha na ny ankehitriny na ny ho avy. Ohatra, resahako, ao misy hoe averina aminao izy izy ny harenan'ny ranomasina. Io ilay resaka Îles Éparses io, ilay resaka nosy malagasy. Hoe ho avy ny fotoana izay hamerenan'Andriamanitra antsika Io efa hatsiaka moa izany io an, tamin'ny 12 ny volana desambra 1979, Firenena Mikambana efa nanaiky hoe any Madagasikara ireo nosy manodidina an'i Madagasikara anankiefatra ireo, ilay hoe Juan de Nova, Europa, Bassas de India, Glorieuse. Dia ireo nosy ireo hatsiaka sy ny ranomasina manodidina. Fa ho avy ny fotoana hozy izy Hoe averin'Andriamanitra ny harenan'i Madagasikara. Ny hare, ny harenan'ilay nosy efa voalaza ao izany. Voalaza koa ao anatin'io bokin'i Isaia hoe ny firenena hafa hozy izy no hanangana ny mandanao ary ny mpanjakany hiankohoka aminao. Izany hoe ho avy ny fotoana izay misy olona avy any amin'ny firenena hafa hanampy an'i Madagasikara ho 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 lasa tena firenena matanjaka. Dia ao koa milaza hoe Zaho hozy izy, hozy izy Andriamanitra hoe Zaho no andrasan'ny nosy, ary ny Ilay Maherin'i Jakoba no Mpamonjy anareo. Zaho hozy izy no Mpanavotra, Mpanavotra anareo, ary Ilay Maherin'i Jakoba no Mpamonjy anareo. Inona moa no tiany tenenina amin'izao? Dia hoe Izy Zanahary mihitsy no miditra, miditra an-tsehatra. mamonjy an'i Madagasikara. Indrindra amin'izao hoe fahantrana lalina izao. Dia Izy Andriamanitra mihitsy no hamonjy an'i Madagasikara. Ary ilay Maherin'i Jakoba, iza moa ilay Maherin'i Jakoba? Dia ilay taranak'i Jakoba izany, io izany ilay hoe Zanak'Andriamanitra nidina avy any an-danitra izany an. Izy hozy izy no no Mpamonjy anareo. Izany hoe Andriamanitra mihitsy izany no hiditra an-tsehatra eto amin'ny tantaran'ny firenena ary hahatonga an'ity Madagasikara ity ho avotra. Izay zavatra tsy vitan'olombelona dia vitan'Andriamanitra. Izany izany hita ao anatin'io bokin'i Isaia io. Dia izay izany mampirisika antsika Malagasy rehetra mba haka hamaky an'io. Any amin'ny farany any izy miteny hoe ny kely hozy izy dia ho tonga arivo ary ny malemy dia ho tonga mahery ary izaho hozy izy Andriamanitra mihitsy no hanafaingany amin'izany amin'ny fotoanany. Ka zao anie tonga le fotoana ka. Mbola ho resahantsika moa izy rehefa avy eo hoe tonga ny fotoan'Andriamanitra hamonjena ny firenena. Miomana amin'izany daholo tsika. Zay zany. Eny tompoko. Anisan'ny misedra olana amin'izao fotoana izao ihany koa ny tontolon'ny fanabeazana izay tsy mitsahatra mitotongana. Manana vahaolana ve ny mpanjaka eto Madagasikara hoentina hanarenana indray izay tontolon'ny fanabeazana izay? Eny, hitantsika tokoa fa tena mandalo sarotra mihitsy ny tantaram-pirenena raha resaka fanabeazana izany. Hoe nanomboka tamin'ny taona 60 ka hatramin'izao dia vao mainka mitotongana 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 miharatsy miharatsy le fari-pahaizan'ny mpianatra eto Madagasikara izany. Tena mitotongana mitotongana ary hitantsika moa farany teo hoe Misy ankizy 2 tapitrisa anie no maty noana amin'izao fotoana any atsimo manerana an'i Madagasikara. Ny 80 90 isan-jaton'ny Malagasy no tsy ampy sakafo, mahantra, sahirana amin'izao fotoana. Hitantsika fa tsy zarizary ny fampianarana. Aleo dia tsorina hoe tena tsy zarizary, tsy ampy ny ny mpampianatra tena hoe matihanina zany fa olona antsoina fotsiny ndao no hanao fram de reny no asaina mampianatra fa tsy manana an'le tsy ampy zany le fampiofanana zany de tsy mahagaga hoe midina ny ny fari-pahaizan'ny olona raha ohatra hoe hiditra sixième nanao BEPC nanao bac zao moa reny hitantsika ireny hoe labozia ve no Amin'ny alina ve no manao manala fanadinana amin'ny baccalauréat? Mbola tsy nisy ohatr'izay teto ambonin'ny tany angamba, raha teto amintsika ihany no nisy an'izany hoe hoe amin'ny hatramin'ny 9 alina ny ankizy, ny tanora no asaina manala bac amin'ny labozia. Zavatra mbola tsy nisy izany teto ambonin'ity tany ity. Izany hoe tena faran'izay tena Lalina dia lalina zany le le fidinan'le fa le fari-pahaizana eto Madagasikara. Ka io zany dia manana vahaolana antsika amin'izay lafiny fanabeazana izay. Io zany tsy maintsy voalohany tsy maintsy hofanina mihitsy aloha ny mpampianatra. Tokony hoe ny mpampianatra mahazo diplaoma no hofanina. Anatin'ny vahaolana koa dia io televiziona nasionaly io dia any misy mpampianatra isaky ny ambaratonga isaky ny ambaratonga mampianatra dia alefa televiziona dia io no aparitaka manerana an'i Madagasikara. Dia amin'izay samy mahita daholo na any amin'ny faran'izay ambanivohitra rehetra rehetra any, mety tsisy mpampianatra tena mahay any Fa dia iny no arahana dia mba mitovy daholo ny ny zavatra ianarana manerana an'i Madagasikara. Ao anatin'izany koa aloha dia ny ny ankizy dia tokony omena sakafo maraina, atoandro, hariva. Misy hono ny programme alimentaire mondial, ireny mpamatsy vola ireny manome sakafo fa any atsimo any na any atsimo atsinanana fa tsy ampy. Indray mandeha amin'ny atoandro izy manome sakafo. Fa tsy ampy fa adidy ny tsy maintsy omena sakafo ny ankizy maraina, atoandro, hariva. Amena ny otrikanina rehetra rehetra mba hahafahany mivelona. Miditra amin'ny politika moa izany tsika rehefa avy eo fa misy politika hahafahana manao an'izay izay izay tanjona izay. Ao anatin'izany koa ny resaka vatsim-pianarana. Tsy voatery hoe maka nationalité vahiny ianao vao afaka mandeha any ampitan-dranomasina zany. Ny hitanay zao dia misy karazany arivo ny firenena ny vatsim-pianarana avy amin'ny firenena vahiny. Na any Etats Unis io, na any Canada io, na any Frantsa io, na any Suisse io, na any Afrika io, na any Japon, ny any Eropa rehetra rehetra any, tsy latsaky ny arivo ny vatsim-pianarana na hanao licence ianao, na hanao master ianao, na hanao doctorat dia miandry. Izany hoe betsaka izany ny vatsim-pianarana amin'ny oniversite sy ny amin'ny ambaratonga ambony mitady mpianatra fa noho ilay tsy fahafantarantsika izay no no mahatonga an'ilay izy tsy mety angaha dia manana adidy izay fiombonamben'ny Ampanjaka eto Madagasikara mampirisika anareo tanora rehetra mampirisika anareo tanora rehetra izay ze ze te hanohy fianarana mba hitodika mankany an-dafy kely aloha mianatra mandritry ny herintaona, 2 taona, 3 taona na manao stage zany a, fa betsaka ny zavatra azo atao any ampitan-dras- any ampitan-dranomasina any. Raha ohatra manahirana any Frantsa, ny any Canada, any mora. Mora, mitady ry zareo, mitady hoe tongava, tongava aty aminay, mianatra aty aminay. Ny any Suisse koa ohatran'izany. Canada mantsy dia any Suisse, Belgique, ireny miteny frantsay ireny. Fa ny tsara koa ny mamporisika anareo tanora mba hianatra teny anglisy. Raha ohatra hoe amin'ny firenena anglisy no tianareo andehanana dia mianara teny anglisy. Ohatra zao, ohatra ny tenako zao dia miheno radio, miheno télé, youtube, facebook miteny anglisy isan'andro isan'andro. Dia raha ohatra indray nareo te any Chine no te handeha ohatra Dia mianara teny sinoa isan'andro isan'andro nareo raha misy 10 minitra mijery kely amin'ny facebook na amin'ny amina youtube momba ny teny sinoa, fianarana teny sinoa, maimaimpoana izany a. Raha te ho any Espagne nareo na te any Allemagne ianareo a, dia mianara isan'andro mba manao kely manao kely a, dia mitombo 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 iny a, farany a tsy maintsy ho hainareo a ny ohatra hoe mianatra amin'ny teny izay tianareo. Ohatra ny anah zao a, amin'ny resaka teny anglisy zao, de ohatra hoe misy teny vaovao mandeha amin'ny teny frantsay io a, na teny malagasy, de ao an-dohako ao a de avadiko teny anglisy le izy, an-dohako ao de avadiko teny anglisy ze zavatra resahan'le olona amin'ny teny malagasy na amin'ny teny frantsay, de mianatra ohatr'izay zany hatrany hatrany a, de farany a de mahavita licence nareo, mahavita maitrise nareo, master, afaka tonga any amin'ny doctorat nareo, afaka manao ingénieur nareo, Na fa afaka koa nareo manao hoe teknisiana raha izay ny zavatra tianareo a, hoe inona ny fanomezam-pahasoavana sy ny talenta nomen'Andriamanitra anareo tanora tsirairay a, dia mila mifikitra aloha, tsy maintsy mifikitra fa ny lova tsara indrindra dia ny fianarana. Izay izany dia mampirisika antsika tanora malagasy rehetra izay afaka mankany ampitan-dranomasina aloha dia mankany. Dia ho an'ny Malagasy izay mipetraka any ampitan-dranomasina indray izany hoe ny ny diaspora indray a dia mandefa hafatra izay hoe rehefa mba betsaka ny diplaoma, ny fahaizana, ny traikefa azonareo any ampitan-dranomasina dia miverena aty Madagasikara. Mety hoe tsy tonga dia miverina nareo fa mba miverina nareo mandritry ny iray volana, 2 volana isan-taona, mizara ny traikefanareo izay azonareo any ampitan-dranomasina mba ahafahan'ny mampiakatra ny ny fari-pahaizan'ny vahoaka malagasy aty Madagasikara. Miverena aty Madagasikara, na manao vacances fialan-tsasatra fotsiny nareo dia mba mampianatra, mizara izay traikefa Tsy eto Antananarivo ihany an, fa tena manerana an'i Madagasikara. Zay zany tsindriako mihitsy hoe ianareo an, raha ohatra nareo avy any avy any Farafangana nareo na avy any Toliary na avy any Majunga na avy any Maroantsetra na na avy any Antsiranana, tongava miverena aty Madagasikara dia zarao amin'ny vahoaka malagasy an, zarao amin'ny tanora malagasy an ny traikefa izay azonareo any. Fa isika malagasy anie dia anisany e! Ataoko hoe maranitra ary rehefa rehefa malagasy ny tafavoaka any ampitan-dranomasina any dia ikoizan'ny vazaha amin'ny lafiny rehetra rehetra mihitsy, tena ikoizan'ny vazaha. Ohatra zao miresaka isika hoe professeur Raoel Andriambololona, physicien savant physique théorique sy physique nucléaire, Dia ikoizan'ny eran-tany hoe nahazo prix international ny Academie Academie mondiale des sciences tamin'ny taona 2020 a, ikoizan'ny ikoizan'ny eran-tany izany. Nisy koa hoe professeur Razafindrakoto Edmond, prix du président de la république française izany mikasika tamin'ny physique théorique sy ny physique moléculaire. Nisy koa ohatra hoe Professeur Alfred Ramamonjisoa nahazo prix amin'ny Académie des sciences tany tany an-dafy zany, tany Frantsa zany. Dia be dia be zany ny Malagasy maneran-tany an, ary avy eto amin'ny nosy manerana an'i Madagasikara izay mamiratra any ampitan-dranomasina any, mampianatra any amin'ny Harvard, professeur, mampianatra any amin'ny université any Allemagne, any France, hatrany Japon, hatrany Amerika, dia ireny zany an, nareo rehetra rehetra izay nahazo nomen'Andriamanitra fahasoavana be an, dia mba tongava aty Madagascar mizara izay azonareo tamin'izay fianarana rehetra sy traikefa nataonareo. Mpanjaka Andriana Rabaroelina, masina sady lehibe raha ny didinareo eto amin'ny firenena. Mafana sy miha-mangotraka amin'izao fotoana izao ny tontolon'ny politika. Manao ahoana ny fahitanareo an'izany zavatra rehetra rehetra izany? Inona ny zavatra tokony atao ahafahana mampihena izay hafanana politika misy eto Madagasikara izay? Raha tena dinihana izany, nanomboka tamin'ny teo amin'ny andron'ny mpanjaka izany. Araka ny soatoavina malagasy aloha, izay napetraky ny mpanjaka Andriatomara, ilay mpanjaka voalohany teto izany, efa tamin'ny taona arivo izany, taorianan'i Jesoa Kristy hoe mifoko ho anareo izy ity nosy ity, ary mitso-drano anareo zanako lahy hanjaka sy hitondra ity nosy ity. Tany izany dia efa nisy teny faminaniana napetraky ny razambe efa taloha be taloha be izany. Dia hoe ny fitondrana mpanjaka izany. Ary ny mpanjaka lahy ihany no no mety araka ny napetrak'Andriamanitra moa io izany zavatra io. Izany hoe le fitondrna teo am'le mpanjaka vavy izany. Tsy mahagaga raha ohatra ka hoe nianjera le fanjakan'i Madagasikara satria vehivavy no nitondra. Tsy natao hanjaka ilay vehivavy araka ny tenin'Andriamanitra. Ao amin'ny bokin'i Isaia toko faha 32 andininy voalohany koa moa hoe mba hisian'ny fitahiana eo amin'ny firenena hoy izy dia ny mpanjaka lahy, mpanjaka lahy hoy izy no manjaka araka ny fahamarinana ary ireo zanak'andriana lahy no mitondra araka ny rariny. Eo zany resaka lahy dia resaka fahamarinana sy rariny ilay izy. Dia tonga moa ny mpanjanatany vahiny tamin'ny 1896 dia nanapotika ilay sotoavina teto Madagasikara, sotoavina malagasy dia nandroba ny harem-pirenena. Izay no nataony, mba tsy lazaina ka hatramin'izao aza ireo vahiny ireo dia manao an'izay. Izay fotsiny no ataony. Dia tsika izany tamin'ny taona 60 mbola atao hoe tsy tena fahaleovantena tanteraka fa ny tena fahaleovan-tanteraka dia miverina amin'ilay fitondrana mpanjaka. Ary mariky ny fahaleovantena moa dia ny sainam-pirenena. Ny sainam-pirenena tena malagasy dia fotsy sy mena. Izany hoe ny fotsy ambony dia ny mena ambany. Ary tamin'ny andron'ny Radama voalohany raha tadidinareo tamin'ny 23 volana oktobra 1817 dia nanaiky ireo firenen-dehibe ireo ny Britanika izany sy ny firenen-dehibe tany Eropa hoe manaiky ny fanjakan'i Madagasikara. Izany hoe ny fahaleovantenan'i Madagasikara izany efa nisy hatramin'izay hatramin'izay hatreo amin'le 23 ny volana oktobra 1817 izay. Ya. Taorianan'iny vao taty aoriana izany tonga ny mpanjanatany. Fa efa nisy izany tsika izany efa firenena mahaleo tena, efa nanana ny fiandrianam-pirenena, Efa firenena iray talohan'ny fanjanahantany. Izao izany tsika mamerina indray izany izay le hoe fiandrianam-pirenena izay izany. Mbola tsy tena tonga tsika aloha amin'izao fotoana satria mbola manjakazaka le vahiny izany. Mila averina izany ny sainam-pirenena fotsy sy mena aloha izany. Dia amin'izao fotoana ny zavatra misy ao anatina krizy ara-lalam-panorenana tsika izao, ara-politika, ara-toekarena, ara-sosialy. Krizy constitutionnelle zany satria betsaka ny ny tsy fana tsy fanajana zany le lalam-panorenana mihitsy. Ohatra, raha jerena io lalam-panorenana io tamin'ny taona 2010 aloha Efa nisy ny doublon, an-tapitrisa ny doublon tamin'iny référendum fitsapan-kevi-bahoaka momba ny lalàmpanorenana, référendum constitutionnel tamin'ny 2010 izany. Efa tany dia efa nisy ny kolikoly avo lenta, resy, nisy ny doublon. Ny tenanay moa dia nahita an'izay mihitsy hoe be dia be ny zavatra tsy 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 tokony ho lany io lalampanorenana io zany. Avy eo indray tsika nahita tamin'ny taona 2018 dia ny Andriamatoa Rakotonarivo Thierry le vice président ceni mihitsy no nanambara tamin'ny 20 ny volana février 2020 hoe 1 612 516 doublons ao anatin'ny tamin'le fifidianana. Zany hoe tena tsy mandeha amin'ny laoniny zany le fifidianana e. Mba tsy lazainy hoe nanomboka tamin'ny 1958, 1958, nanomboka tamin'izay ne de efa niala bato sy ny hosoka faobe nisy teto Madagasikara. Ze fifidianana rehetrarehetra nandri tadidinareo tsara tamin'ny andron'i Tsiranana, tamin'ny 1972, 30 ny janoary angamba izy zay, 1372, nahazo 90 mahery ny isan-jaton'ny vahoaka ny hoe ny lisi-pifidianana izy e. Kanefa volana mey 72 dia efa nianjera. Zany hoe any am'le le fifidianana mihitsy zany no efa nisy hosoka zany. De mitohy ohatr'izay koa hoe taty aoriana, hitanareo tamin'ny 2002 ireny le nisy 2002 hoe tsy nanaiky hisy hoe hanao deuxième tour fihodinana faharoa fa sasany matahotra sao dia tsy lany de nisy korontana iny moa hitantsika, zay ny zavatra nisy. Taty aorianan'iny indray koa mbola nisy fifidianana de hoe tapaka tsara moa ny jiro tao amin'ny coupole tao amin'ny ministeran'ny intérieur nandritra ny 24 ny ora. Raha tadidinareo tsara, tamin'ny andron-dRavalomanana angamba no nitondra tamin'izay, dia nanomboka nihena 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 le isam-batony, tapaka ho azy le le jiro nandritra ny 28 ora. Dia nivadika indray zany ny voka-pifidianana. Zay foana zany le zava-misy eto Madagasikara. Rehefa tsoahana zany le doublon tamin'ny fifidianana atao hoe filoham-pirenena iny tamin'ny 2018, zany hoe ny atsasany mahery zany, teny mety hoe ny atsasan'izay mifidy eo zany dia efa tsy izy daholo zany. Ka rehefa tena andinika izay a, ny Ravalomanana rehefa tsoahana ny doublon eo amin'ny 70% teo zany. Neny Rajoelina eo amin'ny 14% eo. Neny Rajaonarimampianina mety teo amin'ny 8% teo dia mety mihena ny atsasany koa zany. Zay zany ny zava-misy. Dia eo zany ny rejerena ihany koa dia ny 30% Malagasy eo no nifidy. Fa ny 60 mahery isan-jato Malagasy dia tsy nety nifidy. Dia eo zany dia hitantsika hoe raha izay zany an, hitantsika ihany koa hoe ohatra zao hoe ny momba ny governora, hoe nofidina ny governora, izay tsy ao anaty lalampanorenana. Fa ny tokony ho izy dia ny chef de région, lehiben'ny faritra no tokony fidina. Zay zao dia mifanipaka amin'le lalampanorenana. Zany hoe efa niverina im-be dia be zany le tsy fanajana an'le lalampanorenana zany. Amin'ny teny frantsay izy hoe violation répétée de la constitution. Zany zavatra zany zao dia tokony mampiova zavatra eto amin'ny firenena. Ka rehefa jerena zany zany zavatra zany ao anatina krizy ara-lalampanorenana tsika amin'izao fotoana, ao anaty krizy politika, toekarena ary sosialy goavana. Raha izay zany, na ny lalampanorenana nisy teto zany dia efa tsy manan-kery, na ny mpitondra izay misy hatramin'izao zany dia tsy manaraka ny, satria feno hosoka tao anatin'izay zavatra izay, tsy manara-dalàna, illégal zany, zay no ilazana azy, ary illégitime. Eo zany tsika amin'izao fotoana. Raha izay zany dia Resahana koa le resaka hoe naturalisation iny, raha iny zany no jerena dia nisy zavatra nafenina tao tsy nolazaina tamin'ny filatsahana filoham-pirenena. Manova zavatra be dia be zay. Raha ny raha izany rehetra rehetra izany zany dia tsika zany amin'izao fotoana ao anatina sehatra ivelan'ny lalàmpanorenana, ao anaty situation Extra constitutionnel moa raha izay no lazaina azy. Ao anaty crise constitutionnelle tsika izao. Izany hoe ny fanendrena governemanta io izany, efa rehefa tsy nety tany amin'ny voalohany, noho izany izany ny zavatra rehetra natao. nanomboka tamin'ny 2019 dia tsy manaraka ny lalàmpanorenana. Na ny fanendrena ny gouvernement io zany, na ny ny aty amin'ny antenimiera zany, na aty amin'ny antenimierandoholona zany. Zavatra efa tsy tokony hisy intsony daholo zany. Tsy tokony ireny olona rehetra rehetra ireny zany no, zay zany ny zavatra misy amin'izao fotoana. Amin'ny lafiny lalampanorenana resahantsika. Amin'ny lafiny politika indray resahantsika dia hitantsika hoe tena manjaka, manjakazaka ny resaka kolikoly. Hatrany amin'ny any ambonimbony fara any ambonimbony any ka hatraty amin'ny lehibe fokontany. Kolikoly ny zavatra iainantsika. Samy samy mahita daholo angamba isika. Na ao koa ny tsy fahandriampahalemana. Ao koa ny ny fahantrana zany. Ao ny ohatra hoe ny ny fanondranana antsokosoko ny harena an-kibon'ny tany. 50 000 tonnes de bois de rose anie ny bois de rose navoaka teto nanomboka tamin'ny andron-dRatsiraka io zany, Ravalomanana tamin'ny sy ny andron'ny tetezamita Rajaonarimampianina ka hatramin'ny 50 000 tonnes de bois de rose. 200 tonnes d'or volamena navoakan'ny Transparency International hoe 200 taonina ny volamena navoaka teto nandritry ny 10 taona. Nanomboka fa tamin'ny andron-dRavalomanana ka hatramin'ny taona 2018 sy 2019. Izany hoe tena gaboraraka mihitsy izany. Gaboraraka tanteraka izany le fiarovana ny ny harem-pirenena. Fa io rehefa tena mandinika tsika dia io anatin'ny planin'ny le mpanjanatany avy any ivelany io. Hoe nametraka izy lalàmpanorenana tamin'ny taona 1958. Vazaha anie no nanao ny lalàmpanorenana tamin'io fotoana io e. Vazaha any Frantsa no nanao ny constitution ny première république. Aoka ho fantatry ny Malagasy izany. Ary io sotoavina vazaha io. Raha vao miresaka république tsika dia tadidio fa ny Romana no namorona an'io. Sotoavina Romana io. Miresaka démocratie tsika, tadidio fa ny Grika no namorona an'io ary sotoavina Grika io fa tsy sotoavina Malagasy. Dia izay izany niainantsika hatramin'izao nandritry ny 60 taona. Dia tsy mahagaga raha mitotongana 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 koa le le fari-piainantsika Malagasy izany, ny vahoaka Malagasy. Tsy mahagaga raha ataon'ny vazaha tantely afaka drakotra ny ny harena ambanin'ny tany eto amintsika na ny harena an-dranomasina. Izay izany ny zavatra misy amin'izao fotoana. Aiza aza ny vahaolana? Izay mantsy ilay fanontaniana. Nisy fivoriana tamin'ny 14 sy 15 ny volana desambra tamin'ny taona 2022, tamin'ny herintaona izany, nokarakarain'ny African Union, Union Africaine izany, tao amin'ny Novotel teto Antananarivo. Dia niantso zareo solontenan'ny hery velona rehetra, olona 100 teo izay no nantsoina izany. Hoe ny mpanjaka, dia ny ray aman-dreny ara-drazana, dia ny solombavambahoaka avy amin'ny ao anatin'ny fitondrana, ny tsy miankina, ny mpanohatra. Dia nantsoina koa ny jeneraly maromaro am-perinasa. Nantsoina ny sendikan'ny mpitsara eto Madagasikara. Nantsoina, nisy ambasadaoro koa avy any ivelany nantsoina. Nantsoina ny vondrona politika lehibe rehetra teto Madagasikara. Nantsoina ny mpanao politika, antoko politika lehibe rehetra eto Madagasikara. Nantsoina ihany koa ny solontenan'ny fiarahamonim-pirenena. Nantsoina ny solontena avy amin'ny faritra 23 eto Madagasikara, na ny vehivavy na ny tanora, solontenan'ny mpandraharaha. Nantsoina ny ray aman-dreny mijoro izany. Dia niteny ny Union Africaine hoe izay hozy izy dia manahy fa hisy rà mandriaka eto Madagasikara ao aloha na ao anatin'ny fifidianana na ao aorianan'ny fifidianana. Ka inona izy no vahaolana avy aminareo Malagasy? Nisy manampahaizana anaky dimy teo ry zareo avy any Afrika izany an, dia ireo manampahaizana ireo no tonga izany teto Madagasikara nilaza hoe inona no vahaolana avy aminareo Malagasy? Ny antony a, nahita ry zareo fa tsy, any amin'ilay lisi-pifidianana mihitsy dia efa tsy mety. Ao koa ilay fanomezana kara-panondro, ilay hoe jugement supplétif, tsy tsy mandeha araka ny tokony ho izy. Voatsikafona tao daholo izany ny kolikoly rehetra izay misy eto Madagasikara. Dia hoe aa, raha izao ny zava-misy a, ry zareo anaty fitondrana dia miteny hoe mandeha tsara izany. fifidianana izany ary izay dia ho lany amin'ny fidiana voalohany. Ny ato amin'ny mpanohitra dia mahita hoe a le ceni mitongilana, ny HCC mitongilana, zahay tsy manaiky an'ireo ary raha miditra amina fifidianana dia hisy hosoka sy hala-bato. Dia hifandona zany ny zareo ato anaty fitondrana sy ry zareo mpanohitra. Dia eo ny hisian'ilay rà mandriaka. Dia eo zany no niteny ny Union Africaine, inona ny vahaolana? Dia rehefa nikaon-doha teo nandritry ny 2 andro dia izao no nivoaka teo hoe fehin-kevitra voalohany, raisinareo mpanjaka, ray aman-dreny ara-drazana ny andraikitra. Izay no voalohany. Faharoa, mila ovaina tanteraka mihitsy ny lisi-pifidianana. Ovaina ny code électoral, loi électorale fa mitangi- mitonila mitongilana koa ilay izy, mitanila mankaty amin'ilay fitondrana ilay izy. Fa ny mpanohitra tsy afaka miditra ao anatin'ny ohatra hoe ceni ohatra. Ao anatin'ny mpitantana ny ceni izany, voahilika. Dia izany rehetra rehetra izany, be dia be koa ny resahana atao hoe tokony hoe vote électronique, bulletin vote électronique no anaovana azy. Fa raha mbola misy an'ity resaka hoe alefa any amin'ny distrika dia any amin'ny CRMV dia izay vao tonga any amin'ny ceni aty amin'ny foibe, misy herinandro, tapa-bolana, rotokom-bolana efa efa miova ny voka-pifidianana eny eny anelanelany eny. Izay ny zavatra nisy hatramin'izay. Inona hozy izy ny Union africaine ny vahaolana avy aminareo? Dia izay ny nivoaka tao hoe raisinareo mpanjaka, ray aman-dreny ara-drazana ny andraikitra. Dia noho izay izany aho, satria dia izay ny fehin-kevitra, dia namoaka taratasy ny tenako, raha izay izany aho dia hisy governemanta vaovao, tsy momba ny atsy tsy momba ny aroa, izany hoe tsy momba ny ao anaty fitondrana ary tsy momba ny mpanohitra, ary mahaleo tena, tsy manao kolikoly, olona manana fahaizana, tena manam-pahaizana ary tena mahavita azy no atsangana. Ary io dia eo ambany fiahiana sy fitantanan'ny fianakaviamben'ny mpanjaka eto Madagasikara izay tarihako. Izay izany ny vahaolana ho an'i Madagasikara mba tsy hisian'ny rà mandriaka aloha na ao anatiny na ao aorianan'ny fitsapan-kevi-bahoaka. Manarak'izay koa dia tsy tokony io lalàmpanorenana izay napetraky ny vazaha io no arahantsika fa io dia mampiady antsika io, io lalàmpanorenana io. Ahoana no mampiady antsika? Misy anankiray mitondra dia misy ny antoko politikany no misaosy. Afaka efatra taona na dimy taona indray dia ilay mpanohitra indray. Dia ilay mpitondra eo sy ny antokony no misaosy. Fa ny vahoaka maty noana, mijaly. Zay foana ny zava-misy nandritry ny 60 taona. Dia izay mitondra dia tsy tsy mahazaka an'ilay mpanohitra dia gadraina indray aloha ilay mpanohitra. Gadraina ny mpanao gazety, izay miteny dia gadraina. Dia afaka dimy taona indray dia ilay mpanohitra indray mitondra. Dia ohatr'izay foana no ataony. Ny vahoaka maty noana, miha-mijaly, miha-mijaly, miha-mijaly. Dia nazavainay hoe tsika izany miverina amin'ny rafi-piarahamonina manaja an'Andriamanitra, mankatò an'Andriamanitra Andriananary ary manaja an'ilay soatoavina malagasy. Ny ao anatin'ilay soatoavina malagasy dia ny andriana, ny andriamanjaka no manjaka mitondra. Dia ny vahoaka no entina. Zay ilay izy fa tsy hoe ampifamadihana. Ny lohany, ny andriana izany no mitondra. Ny vahoaka ohatrany hoe ny vatany izany. Fa raha ampifamadio anie e, le vatany indray no ataonao tonga dia ny lohany ataonao ary ambany ohatra. Ka io izany an, satria nafototra le vahiny mihitsy izany le soatoavina malagasy, nipotehany. Tsika izany mila mamerina an'izay le soatoavina izay. Iza no mitarika? Ny biby tsisy lohany hozy izy tsy mandeha. Tsika nefa tsy biby fa olombelona. Dia ary tsika firenena, ny andriana ny efa nofidin'Andriamanitra, efa notendren'Andriamanitra hanjaka sy hitondra eo amin'ny tany sy ny firenena. Hitondra ny vahoaka izany, ny ambanilanitra izany. Dia izay ilay izy hoe ny lohany dia ny andriana. Samy manana ilay vahoaka ohatran'ny hoe ity vatan'olombelona ity, misy ny tanana, misy ny ratsany, misy ny kibo, samy manana ny anjara toerany daholo izany. Fa ny lohany dia ny andriana. Izay izany ny averina amin'ny nanaovan'Andriamanitra azy izany, fitantanana ny firenena. Izany hoe ny lalàmpanorenana mihitsy aloha izany no novaina. Izay. Mpanjaka Ndriana Rabaroelina, aiza ho aiza ary ilay fandraisana andraikitra amin'izao fotoana izao a? Satria raha mahalala fa tsy nisy ny fanovana an'ilay lalàna mifehy ny fifidianana, eo ihany koa ny mahakasika an'ireo ahiahin'ireo mpanao politika mpanohatra ny amin'ny tsy fahatomombanana eo anivon'ny Ceni, eo ihany koa ny resaka mahakasika fa mety hisy ny tetezamita izay mety hitarika indray faharavana eto firenena, mety misy koa ny resaka génie izay atao hoe hikarakara ihany koa ny fifidianana. Aiza ho aiza ilay fandraisana andraikitry ny mpanjaka eto Madagasikara mba hanoloana izany rehetra rehetra izany le hiaro an'le rà mandriaka? Izay indrindra. Tonga eo amin'ny kihon-dalan'ny tantaram-pirenena isika izao. Efa mamarana izany ny fitondrana ankehitriny. Eo izany isika ny vahaolana tokana avy amin'Andriamanitra dia ny fijoroana io governemanta mahaleo tena, tsy manao kolikoly, tsy mpanao kolikoly, misy manam-pahaizana avo lenta, manam-pahalalana, tia tanindrazana, izay eo ambany fiahian'ny fianakaviamben'ny mpanjaka, eo ambany fitarihan'ny fianakaviamben'ny mpanjaka, tenako Ndriana Rabaroelina, mpanjaka Ndriana Rabaroelina, mba hamonjena an'ilay firenena ary manaja ny soatoavina malagasy fa tsy hoe soatoavina vahiny no no arahantsika. Izay izany no laharam-pahamehana amin'izao fotoana izao. Ka dia manao antso avo izahay izany ho an'ny ambany lanitra rehetra, ny vahoaka rehetra mba samy hijoro amin'ny fahamarinana daholo aloha voalohany indrindra. Ao anatin'izany ny ffkm. Mba hijoro amin'ny fahamarinana ny ffkm mba tsy ho lalaovin'ny mpanao politika fa hijoro amin'ny fahamarinana mananatra ny mpanao politika. Ao anatin'izany ny ray aman-dreny ara-drazana. Mba hitena hivavaka amin'Andriamanitra. Tsy mivavaka amin'ny razana fa mivavaka amin'Andriamanitra Andriananahary. Ao anatin'izany koa nareo mpiasam-panjakana rehetra, nareo mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina rehetra rehetra, ny tantsaha rehetra rehetra izay 80 isan-jaton'ny Malagasy, mba samy hijoro amin'ny fahamarinana ary hanaja ilay soatoavina Malagasy. Ianareo vondrona politika rehetra rehetra, ianareo anatin'ny fiarahamonim-pirenena rehetra, mba samy hijoro amin'ny fahamarinana ary hanaja ihany koa ilay soatoavina malagasy fa izay no vahaolana tokana avy amin'Andriamanitra hamonjena an'ity firenena ity. Araka ny voalazanao hatreny am-piandohana dia nofidiana manokana ianao ho mpanjaka na ho lehibe ankaviamben'ny mpanjaka eto Madagasikara. Nilaza ihany koa ianao mahakasika an'ilay fihaonanao tao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, izany hoe hiditra ao anatina atao hoe fanjakana mpisorona ve tsika ary izany ary nahoana no mety ho rafitra ao anatin'izay fanjakana izay? Ilay atao hoe fampisorona izany dia fanjakana misy mpanjaka ary misy ny mpisorona. Ny mpanjaka manao ny asan'ny mpanjaka, fitondrana ny firenena, ny mpisorona manao ny asan'ny Fisoronana izany mandray ny hafatra avy amin'Andriamanitra, manome an'izay hafatr'Andriamanitra ho amin'ny vahoaka izay, ary mivavaka amin'Andriamanitra, mitondra ny hetahetan'ny vahoaka amin'Andriamanitra. Izay izay zavatra izay izany dia ho avy izay zavatra izay. Ary raha nahita isika tamin'ny 1983 dia nisy satroboninahitra nampanaovin'Andriamanitra. teto Madagasikara. Ary naseho voalohany izy io tany Ankaramalaza, toby Ankaramalaza. Io zany manamafy hoe le fitondrana mpanjaka, ny sitrapon'Andriamanitra eto Madagasikara. Mankatoa an'Andriamanitra Andriananahary le mpanjakan'ny mpanjaka. Nisy koa tany naseho tamin'io akanjona mpisorona, tamin'ny ohatran'ny akanjon'ny Arona mpisorona zany. Zay eto Madagasikara ihany no manana azy, tsisy manana an'io eran'izao tontolo izao, eto Madagasikara ihany. Dia io manamafy koa ilay resaka fisoronana, hoe izy ilay akanjona mpisorona izay, ilay zanak'Andriamanitra izay mivavaka ho antsika eo ankavanan'Andriamanitra iray, mivavaka ho an'i Madagasikara. Dia izay zavatra izay no atao hoe fanjakam-pisorona izany. Mankatoa an'Andriamanitra Andriananahary, ho tanteraka anie ny sitraponao hozy izy, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Izany hoe Fanjakana mankatoa an'Andriamanitra, tsy resaka repoblika laika demokratika intsony izay nanapotika antsika, nanapotika ny soatoavina malagasy, fa fanjakana mankatoa an'Andriamanitra, Andriananahary, Zanahary, Ranahary, Andrianahary. Izay izany no vahaolana avy amin'Andriamanitra. eto amin'ity firenena ity. Teo tsika niteny hoe eo amin'ny 30% ny Malagasy ihany anie no mifidy e! Fa ny 60 mahery anie tsy mifidy e! Fa maninona moa le Malagasy ireo no tsy mety hifidy? Satria fantany hoe tsy mifanaraka amin'le kolontsaina, amin'le foto-pisainana, amin'le soatoavina Malagasy le lalanorenana napetraky ny vazaha. Tsy adala akory ny Malagasy matoa izy tsy mety hifidy a! Tsy mety aminy io, tsy tiany io, de aleony tsy mifidy. De isika izany tonga amin'ny kihon-dalan'ny tantaram-pirenentsika izao. Mamarana izao fitondrana izao a, de hiditra amin'ny izay le governemanta izay isika de mivadika any amin'ny fanjakam-pisorona. Izay ny sitrapon'Andriamanitra ary izay ihany ny lalana tokana avy amin'Andriamanitra hamonjena an'ity firenena ity. Ao anatin'izay fanjakana izay a, Dia misy ny ireo mpanjaka isam-poko, mpanjaka ohatran'ny zanak'Israely 12, dia misy mpanjaka zany isaky ny foko, amena ny toerany amin'ny maha mpanjaka azy izy. Izy no mahafantatra ny zava-misy amin'ny antsipirihany, ireo mpanjaka ireo, le tena mpanjaka be, andriana ray andriandreny, mahafantatra ny ny antsipirihany amin'ny fiainany sy ny harena misy eo ambanin'io. Ka rehefa hiverina amin'izay fanjakan'i Madagasikara, fanjakana malagasy izay zay, mankatoa an'Andriamanitra isika, dia eo vao avoakan'Andriamanitra ny haren'ny firenena. Ho an'ny Malagasy? Ho antsika vahoaka malagasy, ho an'ny vahoaka malagasy iray manontolo. Eo vao avoakan'Andriamanitra ny harena Madagasikara. Harena tsy hita pesipesenina izany. Na 3000 taona na firy arivo taona, tsy ho lanintsika ny harena ato ambanin'i Madagasikara eo. Na volamena io na vatosoa na na solika io na inona io. Tsy ho lanintsika Malagasy. Ka hatrany amin'ny zafikely hatrany amin'ny zafidohalika dia dia hahazo tombontsoa amin'io harena io zany. Tsy maintsy ataontsika ihany koa amin'ny resaka toekarena dia orinasam-panjakana no mitrandraka ny harena eto Madagasikara fa tsy ny orinasa vahiny. Mba hahafahan'ny vahoaka Malagasy rehetra manerana an'i Madagasikara mahazo ny tombontsoa, misitraka ny tombontsoa avy amin'ny harena izay nomen'Andriamanitra antsika aty. Raha toa Mpanjaka Andriana Baroelina, raha toa ka tsy manaiky an'izay rafitra tokony ho apetraka eto Madagasikara izay mba hahafahana mamoaka an'i Madagasikara ao anatin'ny fahasahiranana ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao, ankoatra an'ilay rà mandriaka ilay efa lazaina teo, misy ny hetsika manokana ho ataonareo ve ahafahana mametraka an'izay rafitra izay ary? Efa nampahafantaran'Andriamanitra mialoha izany ny zavatra hitranga eto Madagasikara, fa niresahako izay hoe Manjaka aloha ny lahy dia manjaka ny vavy dia mitondra ny vazaha mena sofina dia mitondra ny mpanompon'ny mpanjanatany dia efa misy ny fitondrana sadasada izao iainantsika izao vanim-potoana sadasada miverina amin'ny tompony ny tany sy ny fitondrana ny tany sy ny firenena zay vao handroso Madagasikara io zany tsisy olombelona afaka hahasakana tena Andriamanitra moa miteny hoe miasa aho izy ka iza no afaka hahasakana izany ka io zany tsisy afaka hahasakana izany N'iza n'iza hijoro eo dia afaka hiteny izay hoe tsisy afaka sakana ny teny fikasan'Andriamanitra tsy ho tanteraka. Fa fotoanany izao ho an'ny izay mitondra, hafatra ho an'izay nitondra rehetra hatramin'izay, rehefa hilentika ny sambo dia mba mahaiza miala. Fa izay tratra farany, tadidio foana teto amin'ny tantaram-pirenena, izay tratra farany rehefa hianjera ny fitondrana dia iny hono e, doro ny tranony. Doro ny fananany. Any Tamora sy any Antsefa. Tadidio tsara, zay ny tantaram-pirenena. Rehefa mamarana ny fitondrana anankiray, efa milentika ny sambo, dia efa mahaiza mahaiza miala. Zao zao fantatray fa misy mitsoaka any an-dafy, izay hoe eh! Marani-tsaina ireny olona ireny. Fa izay tratra farany eo dia mamay. Izay foana ny zavatra misy ataon'ny vahoaka mamay no tiako tenenina. Tsy ny fiombonamben'ny ampanjaka akory fa ny vahoaka no resahako. Dia eo izany ilay izy hoe efa mamarana ny fitondrana ankehitriny, tapitra ny tantara ankehitriny, mivadika ny boky, mivadika ny tantara, hiditra amin'ny vanim-potoana vaovao tsika eto Madagasikara. dia tsy maintsy ho tanteraka io, ary Andriamanitra no mampanata manatanteraka an'io ary tsisy olombelona mahasakana. Dia mitaona ny vahoaka malagasy rehetra mba samy hiombana amin'izany, mitsangàna, mihazavà fa tonga ny fahazavanao, tonga ny fotoana hamadihan'Andriamanitra ny tantaram-pirenena, dia aoka isika malagasy rehetra samy hijoro amin'ny fahamarinana ny fitiavan-tanindrazana. Mialoha ny tena hamaranantsika tanteraka ny fandaharana androany Mpanjaka Andriana Rabaroelina, misy ve tianao hohamafisina tao anatin'izay rehetra voalazantsika teto amin'ny fandaharana izay androany? Tonga ny fotoana izay tokony hijoroantsika vahoaka Malagasy rehetra, Malagasy rehetra rehetra, na eto Madagasikara na any ampitan-dranomasina, mijoro amin'ny fankatoavan'Andriamanitra, mibebaka, miantehitra 100% amin'Andriamanitra Andriananahary, mijoro amin'ny fahamarinana, amin'ny rariny ho famonjena an'ity firenena ity, eo ambany fitarihany sy fiahian'ny fianakaviamben'ny mpanjaka eto Madagasikara izay tarihako. Ankasitrahana indrindra ianao Mpanjaka Andriana Rabaroe Naiko nivahiny tato anatin'ny fandaharana Le 20 heures 15 tamin'ity androany ity. Mino izahay fa mbola hisy ny fotoana hiverenanao indray ato anatin'ny fandaharana. Mankasitraka Mankatela tompoko. Dia izay ihany koa no manakatona tanteraka ny fandaharantsika tamin'ity androany ity. Ankasitrahana feno ianao tsy nisaraka taminay tany an-tokantrano tany naharitra hatramin'ny farany ny tafatafa rehetra izay natao teto amin'ity toerana ity. Manome fotoana anao ary izay amin'ny manaraka indraika dia mametraka ny veloma mandra-pitafa tompoko. Adiny firy? Mety efa adiny sasany zay. Fahatelo izao. Adiny firy? 11.